Manatanteraka asa sosialy kosa ny orinasa Sofia Distribtion Nisy ny fizarana spaguettis notanterahina androany spaguettis na ihany koa izany ireny karazana paty ireny milanja 5 taona no nozaraina ao anatin'ity hetsika sosialy ity. Mitsinjo hatrany ny mpiarabelona ny orinasa Sofia Distribtion ka nanatanteraka asa sosialy androany. Ireo pinslam, ireo kambotsy, ireo sahirana sy tsy manan-kialofana no nizaran'ny spaghetti turkman, mahatratratra any amin'ny 5 taona. Anisan' azo izany ny pinslam teto amin'ny mosquée ambalavao isotry. Tsy tetiana nefa no nanaovana izany hetsika izany, araka ny fanazavana izay noety ny tompon'andraikitra ara-barotra eo anivon'izany orinasa Sofia Distribtion izany. Ity hetsika androany ity dia tafiditra anaty fotodrafitrasa anankiray antsoina hoe fifanampiana amin'ny orinasa Sofia Distribtion. Ny zavatra atao androany dia izara maimaimpona 5 taona na paty ho an'ireo olona sahirana rehetrarehetra tsisy navahana, na ny musulman zany na ny malagasy na zay mpino hafa ary. Nanomboka izay tamin'ny maraina atao amin'ny sekoly fifanampiana izay manana ankizy eo amin'ny 500 eo ny tolorana paty tamin'ny maraina. Dia zao indray mandalo eto indray izay dia mizara atao amin'nyity toerana iray ity. Dia rehefa avy eo izay ho any amin'ny akanny betani hiaraka hisakafo amin'ireo ankizy hihinana paty dia mbola hizara paty andrareo koa. Dia ao aorianan'izay ny misy eglizy katolika ihany koa hizarana an'izay, dia ny farany fokontanin'ny 67 rehetrarehetra no zaraina paty. Le izy izany eo amin'ny hoe miezaka manome fanampiana andreo olona rehetra sahirana. Dia ny safidiana aloha hoe ny paty, safidiana izany hoe paty izany hoe sakafo afaka hohanina, izay ny safidianana anazy ho paty. Dia mbola hitoy izao hetsika izao mety zavatra hafa indray nozaraina, fa mandrak' faran'ny taona izany dia ao anatin'izay fotodrafitrasa izay dia izara foana ny orinasa Sofia. Tsy janoneo akory ny hetsika fifanampiana ataon'ny Sofia Distribtion fa mbola hitoy hatrany ireo asa sosialy tanterahina ary verina hitatra hatrany amin'ny faritra izany hetsika izany. Raha tsy ahivina dia eto Antananarivo ny fobetoeran'i Sofia izay filialin'ny vondrona Abibo miasa eto Madagasikara nanomboka ny taona 1975 sy arivo. Efa nisy hatrany moa ny hetsika sosialy nataony ho an'ireo sahirana rehefa fotoanan'ny asaramanitra sy ny taom-baovao.